Nojeren'ny antoko hvm manokana kosa ny fikambanam-behivavy miasa amin'ny fiahiana olona sahirana eto an-drenivohitra noho ny fahatongavan'ny andron'ny valo martsa indrindra. Nitondra fanampiana ho an'ity fikambanana ity indrindra ary ny ity antoko politika ity. Noho ny fahatongavan'ny andron'ny vehivavy valo martsa, manatanteraka hetsika ny antoko Hery Vaovaon'i Madagasikara. Nojeren'izy ireo manokana ny fikambanam-behivavy miasa amin'ny fiahiana olona sahirana eto an-drenivohitra. Fanampiana samihafa ahitana vary, balle friperie, miampy kojakoja samihafa no natolotry ny hvm. Dia miarahaba ny vehivavy rehetra manerana an'i Madagasikara amin'izao andron'ny valo marsa izao. Dia ny antony natao hoe vary amin'ny renim-pianakaviana fetin'ny vehivavy moa izany dia natao vary ny zaraina, tsy vary ihany a, misy friperie koa arakarak'ilay filan'ilay olona izany satria misy fikambanam-behivavy maromaro ao. Tao ny HVM, vehivavy HVM, misy ny vehivavy avy ao amin'ny association Ambalambahoaka, misy koa ireny vehivavy tratran'ny tsindry hazo lena. Dia misy ny vehivavy koa manao asa tanana dia arakaraky ny filan-dry zareo izany. Fa ny zavatra nozarainay androany teto an, dia vary an 200 sacs, dia friperie an dix balles, dia efa nisy koveta, nisy siô an, dia nisy bonbon sy biscuit ihany koa, lambahoany an, tee-shirt. Manana anjara toerana amin'ny fampandrosoana ny sosialy ary ny fidiram-bola ao amin'ny ankohonana ny vehivavy. Tsy mijanona amin'ny fankalazana ny valo martsa ny hetsika tanterahin'ny hvm ho an'ny vehivavy malagasy. Ahafahan'ny vehivavy mahazo asa, manolotra fiofanana arak'asa ny vehivavy eto an-drenivohitra ny hvm. Misy fanofanana arak'asa iarahana amin'ny Ecova izany ilay izy ho an'ny vehivavy dia rehefa amin'ny volana avril iny izany dia rehefa vita ilay fiofanana arak'asa dia mahazo asa avy hatrany ilay olona izany rehefa miasa any amin'ireny orinasa afak'haba fa miofana aloha izy arak'asa etoan'ny HVM sy ny vadin'ny filoham-pirenena izany ny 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 droit an'ireo vehivavy izany hanao an'ilay asa. Misy association maromaro dia mandefa dix na vingt isam-bolana eo izany izay amin'ilay association, be dia be ilay izy dia tsindraraina. Vehivavy eo amin'ny 40 isam-bolana no azo tombontsoa anatin'ny fiofanana arak'asa manjaitra tanterahan'ny antoko hvm sy ny Ecova. Eny ary mpijery hajaina, tapitra teto indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity alina ity. Isaorana anao tany an-tokantrano tany nijery hatramin'ny faran'ny fotoanantsika. Mifamehy fotoana indray isika ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompokolahy, veloma tompokovavy.